Nametraka fezam-boninkazo teo amin'ny tsangambaton'ny tolona manoloana ny lapan-tanàna an'Antananarivo renivohitra ireo mpitolona androany. Nanamafy izy ireo fa afo tsy maty sy ilo miampita ary sarobidy ny fitiavan-tanindrazana ka antony mbola nijoroana izy ireo sy mbola hijoroana ankehitriny. Mijanona ho mafana ny maripana ao anatin'ny telo andro ny 13/15/2020 Mei ho avy izao. Ny faritanin' Antsiranana no mitana ny maripana ambony indrindra eo anelanelan'ny 20 hatramin'ny 13 degré Celsius. I Antsirabe kosa no mitana ny maripana ambany indrindra eo anelanelan'ny 10 hatramin'ny 25 degré Celsius araka ny nambarany Foibe famantarana ny toetr'andro. Misa 13 ny trozona fefika hita nandritra ny taona 2020 tamin'ny faritra sivy teto Madagasikara. Antony maro no mety hafefika ny trozona, isan'izany ny ara-voajanahary na ihany koa avy amin'ny olombelona hoy teo anivon'ny ministeran'ny jona. Manomboka ny volana jona hatramin'ny volana oktobra no tena ahitana azy ireo mandidy amin'ny morotsiraka Madagasikara. Mpampianatra frama miisa iray alina isan-taona no tokony horaisina mpiasam-panjakana hatramin'ny taona 13/8 hoy ny filoha nasionaly ny fikambanany mpampianatra mpiasam-panjakana na ny maître frama ampernasa anefa mijanona ho vesatra ho an'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra isaky ny fanombohan'ny taom-pianarana mantsy ny mbola fisian'ireo mpampianatra frama eo anivon'ny sekoly. Sabotsy 14 ny volana Mei taona 13/8 manatra ny araba toko lasy toko vavy tafiditra ato anatiny fampalalam-baovao isika ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Nisy ny fanamarihana ny tolon'ny 13 Mei 2077 tetsy Analakely androany. Nametraka fehezam-boninkazo tao amin'ny tsangambaton'ny tolona manoloana ny lapan-tanàna an'Antananarivo renivohitra ireo mpitolona tamin'izany. Nanamafy izy ireo fa afo tsy maty sy ilo miampita ary sarobidy ny fitiavan-tanindrazana ka antony mbola nijoroan'izy ireo sy mbola hijoroan'izy ireo ankehitriny. Ho rantsika ny famitinana ny zavantranga teo Analakely androany. Efa maro ireo mpitolona tamin'ny 13/75 no nodimandry raha nitatitry ny fikambanana 13/75 androany. Izy ireo akangasisana namborana no manoa ny fanamariana izany. Mbola maro tamin'ireo notakiana tamin'ny 13/75 anefa no mbola tsy voavaly amin'izao ireo mpitolona tamin'izany. Anisan'izany teo amin'ny lafin'ny toekarena sy fanabeazana. Tserovantsika azy isan-taona ny andro toy izao. Dia izahay fikambanana iantsika 13 Mei 2077 izay fikambanana natsanga ny olala maître Willy sy ireo namana mpiara-mitolona tamin'ny 2070 izay efa maro lasa nodimandry no tohizanay a akakasisana namborana teorina ary iantsonay ny titandrazana rehetra indrindra ireo tanora fa ny tantara tsy fanadina. BDP ny zatra nangatahana tamin'ny 2070 izay mbola tsy nivaly mandrakitiny androany. Voaresaka teo moa ny fampianarana, voaresaka teo ny famahonana, ny demokratisation ary ny toekarena ao anatin'izay dia tamin'ny intolona 2070 iny nanano efa nangatahana hoe okare Madagasikara tsy hijanona intsony pays de matière première fa reo arena rehetra izay ananantsika mba hivadika izy valeur ajoutée eto amintsika vao aondrana satria mahatsiaro ireo namony ainty noho ny tolona ireo namany izay mbola manamarika izany amin'izao. Miantso ny tanora mba andray ny andraikiny sy tsy anakilembenana manoloana ny zava-misy izy ireo. Tra tianay mariana dia mahatsiazo andreo namony ainy izay dia ny afatra apetrakay amin'ny tanàna katôzy indrindra nazao tanora satria izay tanora tamin'izany fotoana izany mbola terminala tany amin'ny vonona na labaka no nitrotra sy ny paotra zahay sy ny andraikitra reo tanora nareo mpianatra amin'izao fotoana izao aza manaiky lembenana fotsiny jerevo ny zava-misy a dia mandraisa andraikitra izay ihany no afatra tianay apetraka fa raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao
ni zavatra efatra nangatahana tamin'izany fotoana izany fiandrianana pirenena fanakasina famahona fitsindrapahefana tsy misy tena tatezaka amin'izao fotoana izao ka malainga zay a raiso tanoza ny andraikitra zao Metraka fehezam-boninkazo manoloana ny lapan-tanàna Anamariana ny 13 May 2017 sy 17 arivo ireo mpitolona androany tazana ny antrana teny an-toerana ihany koa sy ny manodidina ny mpitandro ny filaminana androany 13 May Mampitandrina ny vahoaka manoloana ny fisian'ny vondron'olona misandoka amin'ny fanomezana karatany ny minitra ny fanajariana ny tany sy ny fananantany Pierre Hulder Ramaholomasy efa voasambotra tamin'ny herinandro ity ny olona efatra tratra misy loky amin'ny fanomezana tany saingy naharay vaovao ny fisian'ny fikambanana hafa mikasanao ny asa ratsy ihany koa ny minisitra miantso ny vahoaka anantona ny sampandrarany ny fananantany na ny kômina ity tompona andraikitra ity aka fanazavana momba ny fahazoana karatany isoroana ny fisandoana Fanadina Witten ny fitiavana Doni sy Yves Rasata. Voasambotra ny teo anivon'ny zandarimariam-pirenena teny vato ny olona misa efatra misoloky vola nivoaka amin'ny fizarana tany. Milaza reto mpisandoka reto fa hiraka avy eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika izy ireo ary mahasahy mampiasa ny anaran'ny filohan'ny rajoelona mihitsy amin'ny fanaovana ny asa ratsiny. Takian'ireo mpanao ratsy vola be ireo te ahazon'ny tany zato ary araka ny fanazavana. Efa nanaovan'izy ireo ny asa ratsiny teny Antomadinika, Andoharano Fotsy, Ilafy hatrany Ambohimanarina. Miantso ny vahoaka hitandrina sy hanantona ny sampandraran'ny fananantany ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny fananantany isoroana ny tranga toy ireny tsy hiveriny. Tsy misimisy ny olontsotra na fikambanana misahana ny fanomezana karatany fa ny sampandraran'ny fananantany ihany no misahana izany. Ny fomba fahazoana tany dia efa nifaritan'ny filohan'ny repoblika ary nampiarina nisy lalàna natao a nolaniana teny amin'ny parlementa efa nivoaka ny didy anankiroa didim-panjakana fampiarana ny décret d'application ahafahana manome karatany ny olona tsirairay izay mangataka ary manao ka fizarana karatany faobe ary amin'izao fotoana izao a ny faritra maro hatrany amin'ny distrika sy hatrany amin'ny kômina azy dia manatotosa herinandro ny karatany herinandro a izay zavatra anankiroa ny tena atao amin'izany voalohany fitaomana ny vahoaka anao fangatahana karatany izany ny fomba ara-dalàna ary ny faharoa atao amin'izany herinandro ny karatany izany dia fanazavana ny vahoaka hoe inona ny fombafomba atao raha te hangataka karatany ianao dia efa miditra ntsehitra amin'izany ny kômina ny sampandrarahany ny fananantany any fotony efa nandritranga fisolokiana hafa ihany koa ny ministera izay manantena fa hiemotra amin'ny mpanao ratsy tao aorian'izao fisamborana izao Na dia voasokajy io paradisan'ny zavaboary noho ny fananany arena ara-boajanahary maro fa tsy fahita n'aiza n'aiza azy i Madagasikara mizaka fahasimban'ny tontolo iainana lehibe tato anatin'ny 60 taona tafakatra 470 isanjato ny fampiteniny ala voajanahary nandritra ireo taona maro Maro dia maro anefa ny tombontsoa ara-toekarena azotra andrahana amin'ireo arena voajanahary ireo toy ny fizahan-tany sy ny fambolena ao anatin'izay tanjona izay dia nametraka sehatra fampifondronana sy fifanakalozan-kevitra ho an'ireo mpandrara liana ny amatsy vola amin'ireo sehatra ireo ny capitole naturel sehatra ahitana mpandrara mpanohana ara-teknika mpanohana ara-bola fiarahamony pirenena vaovao nangonin'ny Njakandriamahery sy Omega Ranevjaune Mbola maro ireo fanampy tokony apetraka raha maniry ny azo tombontsoa ara-toekarena amin'ireo arena voajanahary eto amin'ny firenena ireo mpandrara ara-toekarena. Tanjon'ny ampandraisana anjara anatin'ny fampandrosoana ny firenena ireo tombony ara-boajanahary eto amin'ny firenena. Isan'ny vahaolana ny fametrahana lalam-bola afaka manoha ny ezaka ireo mpandrara te handray anjara. Eo ihany koa ny ampifandraisan'ireo sampandraram-panjakana amin'ny mpanohana ara-bola, mpanohana ara-teknika. Any fiarahamony pirenena mandray anjara amin'ny fiarovana sy fanomezan-danja ny arena voajanahary. Anisan'ireo mpisehatra ny fandaranasa varona izay mandray an-tanana ny fanohanana ara-bola ireo orinasa te handray anjara. On va leur donner par exemple toute la connaissance à travers un axe qui est plus universitaire, recherche et connaissance. Donc on va nourrir ces entreprises avec des informations pour qu'ils aient les informations pour pouvoir derrière mieux gérer le capital naturel. On va les accompagner. Ça c'est le projet par exemple de Cap Business Océan Indien qui est l'union des chambres de commerce et d'industrie de tout l'océan Indien qui va accompagner les entreprises en les formant, en les sensibilisant, en leur donnant des plateformes pour discuter entre elles et avec le public et les organisations de la société civile sur comment faire mieux,
comment s'inspirer vraiment des autres. Et on va leur donner un coup de pouce financier avec l'appel à projet qu'on vient juste de lancer et qui est en cours là jusqu'au 19 juin, où là, en fait, on va venir financer des entreprises qui auront des projets en faveur de la biodiversité et du capital naturel et qui les porteront en partenariat avec des organisations de la société civile. Setry ny fampianarana dia mpampianatra frama miisa iray alina isan-taona no tokony ho raisina ho mpiasam-panjakana hatramin'ny taona 38 hoy ny filoha nasionaly ny fikambanana ny mpampianatra mpiasam-panjakana sy frama mamperinazy anefa mijanona ho vesatra ho an'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra mantsy ny indrindra fa rehefa fanomboany tao am-pianarana ny tsy mbola fisinin'ireo mpampianatra frama eny anivon'ny sekoly ankoatra ny fifanomezany tanana amin'ny fanarenana fanadiovana sy fanatsarana ireo saoty olom-panjakana amin'ny alalan'ny asa tana maro anamafy ny fanentanana sy fampafantarana ny zon'ireo mpampianatra ihany koa ny anefa isoroana amin'ny mety ho endrika fanambakana araka ny fanazavana hatrany mamitiana andremolonina omega ranevjaona tafiditra anatin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana ny fandraisan'ireo mpampianatra frama ho mpiasa mpanjakana araka ny fanazavana efa tonga hatramin'ny andihan'ny fahasivy amin'izao ny hetsika fandraisany ho mpiasa mpanjakana ireo mpampianatra karamaindra ray aman-drenin'ny mpianatra ankoatra ny fanamavanana ny fahasahiranandreo ray aman-drenin'ny mpianatra amin'ny lafiny ara-bola manamafy ny ezaka fanatsarana ny sehatry ny fanabeazana izany hanolo-tanana ny fanjakana noho izany ny anefa atratrarana ireo tanjona ireo efa misy ireo rantsany anefany amin'ny faritra anara-maso ny fivoaran'ireo mpampianatra noraisy no mpiasam-panjakana fanatsarana ny fanabeazana izay tafiditra anatin'ny velorany filoham-pirenena anisan'ireo faritra mbola ahitana mpampianatra firamabetsaka ny any atsimo atsinanana androy atsimo andrefana sofia vatovavy ary ny faritra fitovinany izany moa dia tsy ho vitan'ny olona anankiray na hoe tsy ho vitan'ny filoham-pirenena anankiray a fa ny hery velona rehetra dia mifanoana ahafahana natanteraka ny velorano fahefatra dia anisan'izany anefa manerany madagasikara mpampianatra frama misa ray alina isan-taona no tokony ho raisy no mpiasam-panjakana hatramin'ny taona 38 hoy ny filoha nasionaly ny fikambanan'ny mpampianatra mpiasam-panjakana sy frama perinasy anefa efa mirosotra ny fandraisan'ireo mpampianatra ho mpiasam-panjakana ankoatra ny fifanomezan-tanana mifanarenana fanadiovana sy fanatsarana izay sekolim-panjakana amin'ny alalan'ny asa tana maro anamafy ny fanentanana sy ny fampahafantarana anjoan'ireo mpampianatra ihany koa ny anefa isoroana ny mety ho endrika fanambakana araka ny fanazavana trany tao amin'ny zapamboibary anatin'ny sisko moramanga no nanaovana hetsika fanentanana sy fampahafantarana anjoan'ireo mpampianatra ary nanaovany asa fanarenana ny eppe ny analalava misa 30 kosa ny trozona fefika hita nandritra ny taona 2020 tamin'ny faritra sivy eto Madagasikara antony maro no mety hahafefika ny trozona anisan'izany ny ara-boajanahary eo ihany koa ny avy amin'ny olombelona hoy ny teo anivon'ny ministeran-jono manomboka ny volana jona hatramin'ny volana oktobra no tena ahitana azy ireo amin'ny mandidina ny morotsiraka Madagasikara manentana ireo mpanjono na olontsotra na ministera mba hampandre aingana ny manam-pahefana eny an-toerany raha mahita trondro fefika na trozona fefika ihany koa eny amoron-dramasina ahafahana mandray andraikitra aingana fanazavahana azon'ny gracia andray titoerina eo amin'ny sariny arvidy rakotomanalina antony maro no mety ahafefika ny trozona anisan'izany ny ara-boajanahary mety noho ny fanterany mety vokatry ny ratra na aretina na koa avizanana raha sendrakampana dia tsy voakarakara ny iray ka mety ho maty eo ihany koa ny antony avy amintsika olombelona mety ny fandona tamin'ny sambo vokatry ny arato ary koa ny tsy fahazakan'izy ireo feo mafy any anaty ranomasina raha ho an'ny teto Madagasikara dia misy 30 ny trozona fefika hita nandritry ny taona 2020 nisy kanay roage tamin'ny iliade deux semaine teo ngamba zay roa herinandro lasa zay atao atamatafy tsy trozona le izy fa kachalopigme karazana espèce hafana biby mampondro andranomasina zany karazana biby mampondro andranomasina hafa le kachalopigme dia zay zao a zay no tenako hoe tsika isika rehetra zany no anisan'ny tompona andraikitra amin'izay a satria Madagasikara manana velarany faritra ranomasina 5,000 km dia ny avantage amin'izao zany efa manana telefona manana fomba anaovana andefasana communication ny olona ka izay ny anentanana izay mahita dia tsara be ny plateforma facebook afaka ampiasaintsika amin'izay noho izany indrindra dia manentana ny rehetra ny ministeran-jono sy ny toekarena manga mba tsy ho taitaitra
fa hampandreny tompona andraikitra mahefa raha sendra mahita trozona fefika fa toe javatra efa mpiseho isataona zany rehefa tonga ny fotoana fandalovan'ireo trozona amin'ny vombo ireo aty amin'ny faradrany masin'ny Madagasikara. Efa nisy ihany koa ny fampiresahana teo amin'ny ministery sy ny setamada ka anomezana fiofanana ireo teknisianny DRPB eny amin'ny faritra morotsiraka mba hahafahana mandray andraikitra raha sendra misy tranga miseho. Mahakasika ny toetrandro dia mijanona ho mafana ny maripana ao anatin'ny telo andro manomboka androany 13 mey rampisy 14 ary ny 15 mey 23 sy 20 avy izao. Ny faritanina antsiranana no mitana ny maripana ambony indrindra eo anelanelany 14 hatramin'ny 33 degré Celsius. Antsirabe kosa no mitana ny maripana ambany indrindra eo anelanelany 10 hatramin'ny 25 degré Celsius. Raha nambarany sampany mpamantatra ny toetry ny andro sikiary ny fanadidina hoetiny Eliza Herman. Miverina maimaina ny andro a saika amina faritra maro eto Madagasikara noho ny afisiny retorana hitantsika ata ato atsinanana sy atsimotsinanany anosy izay manakana ny avaratra azy moa zany tsy azo anao anatin'izay. Ny zavana ny mety hitranga ho an'ny afovoantany ny morotsiraka atsinanana mety misy faritra ihany mbola mety iaina rotsakorana tandrikitraona indraindray raha ny maripahana ihany koa dia nijanona mafana aloha amin'ny ankapobeny. Izao dia ho rahantsika ny resabe ny vaovao misonganina tao anatin'ny Facebook tamin'n'ity sabotsy ity. Nametram-pialanina tsy hompikambana amin'ny antoko MMM malagasy miaramainga intsony Richard Fienena omaly 20 mey 23 sy 20 lakandro no nametrahany tao amin'ny antoko ny taratasy fametram-pialany tamin'ny filoha nasionaly ny antoko malagasy miaramainga Ajo Andrianarivelo. I Fienena Richard izay sady solombavim-bahoaka voafidy tao Manda distrika Menabe. Raha ny nambarany ao anatin'ny taratasy fametram-pialany dia ny tsy fananany fahavitrihana teo amin'ny fiainany antoko MMM intsony tao anatin'ny taona vitsivitsy no antony nametrahany fialana. Ny vondrona vaovao malaza eto an-toerana sy any ivelany androany nodimandry androany maraina i Zafinera Claudine Robert vadiny Jojoby makahery ny fianakavian'ny Jojoby rehetra mandry ampiadanana matamin'ny Jojoby. Ny pejy fil d'info en 24 sur 24 heures teleferika lavin'ny sekoly katolika analamahintsy mandany fampandalovana ny teleferika eo amin'ny faritry ny sekoly sy ny manodidina ireo mpitantana ny tale sy masera mpiara-miasa ny vondrona indray amandrin'ny mpianatra mpampianatra mpandraharaha eo anivon'ny sekolintsika analamahintsy. Miteraka fanelingelenina sy fifantohana izany ka lavinay fametrahana sy fampandalovana teleferika eo amin'ny faritry ny sekoly sy ny manodidina raha ny sorabaventy noentin'izy ireo. Ny fil d'info en 24 sur 24 heures ny gadona eto an-tanindrazana omaly dina avy amin'ny tarika tempogey komple izy ireo izao ary anao fampisehoana ny alahady ho avy izao. Ny vontina vaovao farany fil d'info ofisialy tsetatsetatsiatra resaka tapage nocturne rehefa misy mangataka autorisation anao balina amin'ny alina eny anivon'ny fokontany eny dia mba tokony ho jerendry zareo hoe misy fahoriana ve eo akaikin'ilay trano anaovana balina na koa so misy olona marary tsy mazaka tabataba eo fa tsy hoe vo manome vola 5,000 ariary dia omena autorisation. Ny vondrona vaovao farany fil d'info ofisialy nanamafy ny jirama fa raha toka tara 5 andro ny andraisana ny faktura dia afaka mampandre azy ireo ny mpanjifa. Afaka ataony mandefa afatra miafina amin'ny Facebook na mandefa mailaka na miantso ny laharana maintso. Ny pedin'ny kommune rurale Lalasora ofisialy asa fanamboaran-dalana Amboimarina hatreo Ambohitantely no vita androany. Itoy ny alatsinainy izao ny asa ary Ambohitantely ka hatreo Dilambo indray no tanterahana. Lalasora iombonana maty onina. Ny vondrona vaovao malaza eto an-toerana sy any ivelany androany Etazonia teratany Meksikana Anarivo no mirongatra mamonjy ireo sisitany manasaraka azy amin'ny Etazonia satria te hifindra monina. Zazakely atao anaty valizy miampita renirano miaritra fanana sy atsika mandeha tongotra lavitra be misedra sakana maro toy ny fefy barbele mandratra sy anoanana etaeta etsy an-daniny. Mitsoka olam-piainana samihafa ireto olona ireto toy ny fanitrana mafiampamondro noho ny resaka rongony sy ny maro hafa ao Meksika. Ny famerenana amin'ny laon ny titre 40 amin'ny resaka fifindramonina tamin'ny omaly alina no nampiazakazaka be ireo meksikanina tonga teo
kanzo, laza ni tupina teki amerikani na fafo, maiki asa umafu nifana ramasu ni sinistani. Purufu, na putumbuna u efatarifsuruwal, nisa ni miaramila miambu na nisistani. Mula makasika ni tuwe chandu zae chande mila ampia narna aliotena ilo chabuina. Vukatini iluza vodzanartu ni rivduza siyaitani. Ranabara nifikiambana na iraisa pirenene. Tuku ni anova na tumba na yankyu. Nifivwara nfiana nizireo. Aurin fisin nifanapin afana manatsara nyeza ka enten anwana na zireo njaiji. Nuzarena masumbuli ilo chabuina. Vukatini rivduza tamtitonti. Sini aitani anetimu afana manarna nsimu. Sima meteka vaula na maarch. Anisa nireo mandrayantanan. Ireo toerana la sibra toy ny distrikan'ny Mananjary ny vokovokomena. Fanadadina hoetiny antalalarisoa eo amin'ny sariny Omega Ranevjonna. Efa manomboka nitetika asa fanarinana ireo vokadratsy nateraky ny fanalovan'ny rivodoza tamin'ny ity taona ity. Tsy mijanona amin'ny fizarana fanampiana arabola sy ara-tsakafo ary ara-pitaovana fotsiny ny fikambanana iraisam-pirenena. Miditra amin'ny fanabeazana ny mponina aleotena fa tsy hiandry fanampiana fotsiny izy ireo. Fampianarana an'ilay olona aloha ny voalohany ahafahany mahaleotena. Mbola tena ampianarina ho tena autonome tena mbola ady mafy satria tamin'ny voalohana teny an-toerana tsy mampiasa an'izany WC zany. De amin'izao zareo fa mizatra amin'ny resaka fahadiovana sy ny sisa mbola mitoy ilay izy. Izahay rehefa mametraka anankiray eo amin'ny toerana teo amin'ny commune Ambatoabo miasa dia misy suivi ataonay. Manaraka ohatrany ahoana mijery ny impact ao anatin'ny 6 mois sy ny impact à long terme zany. Dia mievaluer foana dia mamerina indray manao mijery na nahoana ny teo dia mijery indray manao réactivité manao action vaovao indray. Miasa betsaka amin'ny fanabeazana sy fanampiana ny mponina trabonay ny fotiny ihany koa ny mpirotsaka antsitrapo rehefa misy ny loza voajanahary. Marobe ny asa izay isan'ireo volontaire aby ireo anivon'ny fiarahamonina tsirairay. Omeko ohatra zao nareo ary antala agnatin'ny fankalazagna zao a dia nagnano fambolen-kazo zareo mitovy an'izay koa ary Mananjary. Marobe zany hoe ny asa izay andreketan-jareo isan'andro ny asa izay fahalalan'ny olona ny Croix Rouge Malagasy satria dia niresaka vonjivona sy vonjiaina fa tsy voatery izay fotsiny ilay izy fa manao fanabeazana koa izay amin'ny resaka fahasalamagna. Anisan'ireo fikambanana iraisam-pirenena misana ny fanamaivanana ny fahaserana mponina ny vokovokomena izay efa niasa nandritry ny 60 taona teto Madagasikara. Olana matetim-pitranga eo amin'ny fanatanterana ny tetikasa fiahiana ara-tsosialy toy ny toana arabola hoentina manampy ireo tokantrano tena sahirana ny mampivelatra ny maholona ny fiverimberenana anarana ao anaty lisitra ireo mpisitraka. Zava-dehibe ny firosoana amin'ny registra sosialy tokana hafana manao masotsivana sy manafaingana ny asa hoy ny teo anivon'ny ministera mponina. Eo ihany koa ny hafana manara-maso ny fivoaran'ireo tokantrano misitraka ny ara-tonaina ara-tsosialy. Nisy ny atrikasa sy ady hevitra ary fitsidihana ireo mpisitraka fiahiana ara-tsosialy tao amin'ny faritra atsinanana ho fanamariana ny iray volan'ny fiahiana ara-tsosialy. Fanadidiana fetra Andrea Mananjara. Ny ara-tonaina ara-tsosialy dia tetikasa izay entina anohanana ny rafi-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy sy ny fiatrehana ny fahantranana teraky ny krizy ho an'ireo tokantrano tena sahirana eto Madagasikara. Nankatoavin'ny banky iraisam-pirenena ny volana desambra 2022. Telo tapitra isalatsaka ireo olona no vinavinaina isitraka ny ity fanampiana ity, manome ny 300% ny ireo tokantrano voasokajo tena mahantra. Ahafahana manara-maso ny fivoarany tokantrano isitraka izany sy isorohana ny fiverimberena ny anarana dia ilaina ny fametrahana ny rejisitra sosialy tokana sy fametrahana toerana fandraisana izany ny fotiny. Tanjona amin'ity taona ity ny ampidirana tokantrano miisa 6 ao anatin'io rejisitra sosialy tokana io. Ahafahana midetekte ny doublon aloha izy voalohany indrindra mba tsy amenome ampimenomenina ny olona hoe mety misy tokantrano iray mety mahazo indroa fa ihany koa araka ny teneniko teo hoe ahafahana manamora sy manatsara ny fanivanana an'ireo mpisitraky ny tetikasa satria efa ananana daholy ireo donné ahafahana manao an'ilay PMT scoring ny fitentsika anazy manametatra hoe iza ny tokantrano tafiditra ao anatin'ny masotsivana. Tamin'ny alalan'ny atrikasa sy ady hevitra ary fitsidihana ireo mpisitraka ny fiahiana ara-tsosialy no nanamariana ny fiatombohany iray volana ny fiahiana ara-tsosialy tao amin'ny faritra atsinanana. Mitoy mandritra ny volana mes ny tapany volana jona ny fanamariana izany ka anisany andray izany ny faritra fitovinany ny faritra anosy sy ny faritra atsimo atsinanana
ary ny faritra Analamanga. Fa ho amafisina ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny fampiroborobona ny fambolen-kazo eny fotony sy ny fikojahana izany. Ampandraisina andraikitra mivantana ireo mponina sy ireo vondron'olona eny fotony mba hiaro ny tontolo iainana sy ampahatra ireo teknika mpambolena toy ny karazan-kazo mazaka ny toetany arakaraka ny faritra. Faritra miisa telo no isitraka ny tohana amin'ny tetikasa fambolen-kazo eny fotony tohana ny fandaranasa ny Maroc dia ny faritra Vakinakaratra aloatra Mangoro Diana, fanadidiny mampitiana dia milolona eo amin'ny sariny Omega Ranevjonina. Anisany ireo faritra hitana tambony amin'ny fandripahana ala ireo faritra telo isitraka ny tetikasa dia Vakinakaratra aloatra Mangoro ary Diana. Ho fanatsarana sy ampitomboana ny famokarana amin'ny alalan'ny fambolen-kazo eny fotony no antony ity tetikasa ity. Ankoatra ny fanentanana ny mponina sy ireo vondron'olona eny fotony amin'ny fikajiana ny tontolo iainana, isy ny fampiarana ireo vondrona olona eny fotony ifehezan'izy ireo ny teknika mpambolen-kazo isan-karazany. Ny zavatra atao amin'ity tetikasa vaovao izay rahantsika miasa ity izany dia fanentanana ireo mpisehatra indrindrindra moa ny any ambanivohitra amin'ny mba halaja ny ataontsika hoe ny ala izay arena. Dia faharoan'izay dia amin'ny fanofanana ireo mpisehatra eny an-tsaha ireo mba anao ny tanin-janakazo tsika na pikinera dia manofana azy keo amin'ny fahaiza-mamboly hazo dia ny traikefa avy amin'izay moa dia ny vokatra ny fikaroana zay efa eo ampelatana ny fofifa noho ny fikaroana efa nataony andritry ny fotoana maharitra. Anampiara-pitaovana sy ara-teknika ny fandaranasa ny Maroc izay manohana ny tetikasa eto Madagasikara. Anisany efa miara-miasa amin'ny foibe fikaroana ho an'ny fambolena eto Madagasikara ny fandaranasa ny Maroc hatramin'ny taona 2020 araka ny fanazavana hatrany nanome tohana ho an'ny fitoeram-pampiofanana momba ny fambolena izy ireo. Isany koa ny fifanakalozana traikefa amin'ireo mpikaroka malagasy avy any Maroc ao anatin'ity tetikasa ity. Tontosany zoma 2023 ny fanapariana amin'ny fomba ofisialy ny boky torolalana mikasika ny fiompiana trondro izay nosoratan'ny fandaranasa GIZ sy ireo mpiara-miombonantoka aminy toy ny tetikasa fiompiana trondro maharitra eto Madagasikara na ny projet d'aquaculture durable à Madagasikara, tetikasa izay vatsiny ministera Allemagne. Ity boky novokarina ity dia natao ho ampiasain'ny mpampiofana sy ny teknisiana ary ny mpiompy. Fiaramiasa tamin'ny ministeran'ny Jono sy ny toekarena Manga no nahafahana namolavola ity boky ity fanazavana ary. Boky mirakitra ny teknika fiompiana trondro an-tanimbary sy andombo maharitra ary ireo tetikady ny fehezan-dalàna amin'ny feny fiompiana trondro na nozaraina tamin'ireo mpisehatra ao anatin'ny fampamokarana ny atirano. Izao ny tontosa dia noho ny fiaramiasa ny projet d'aquaculture durable sy ny ministeran'ny Jono sy ny toekarena Manga. Ka dia navaozina moa izy ity mba hahafahantsika manaraka ny zavatra ny ataon'ny ministera zany. Ministera moa zany efa mivoy ny ty resaka rizipisikilcultura sy ny aquaculture ity ka zay nanaovana nisy ty androany vita moa zany ny boky moa zany afaka mampiasa an'io daholo zany ny rehetrarehetra indrindra moa zany ny teknisianny ministera hoentina ampiroboroboana ny ty resaka aquaculture ity zay hoentina anatratrarana ny tanjona amin'ny fanjaritsasakafo. Ny fanadiadinana tao anatiny tao ka navaozina moa io boky io zay efa nisy efa tamin'ny ane 80 dia navaozina izy io dia nivoaka ao anatiny ataolo ny resaka fiompiana trondro zany zay ahoana nyfanatsarana azy. Zay ny boky moa zany natao hoentina ampianarana an'ilay olona mba hahafahan'ny olona mihitsy izy mihitsy no manao anazy avy eo. C'est un travail collaboratif avec les différentes composantes du projet PADN. Donc il y a nos partenaires de l'ABVRA, l'ONG française qui a travaillé sur les aspects de récipiciculture, les consultants du COFAD et aussi la célèbre coopérative Tilapia de l'Est qui ont élaboré ce manuel technique. Maintenant, la prochaine étape, ça va être d'intégrer en fait ce savoir, ces connaissances au sein des services de vulgarisation d'aquaculture, des centres de formation aquacole et des universités malgaches afin de former un contingent de formateurs et de techniciens aquacoles qui puissent supporter les paysans et les investisseurs malgaches à se lancer dans l'aquaculture et à produire plus de poissons afin de réduire, afin de renforcer la sécurité alimentaire du pays. Madagascar demande à l'EPICAD, amni fampiroboroboana ary fampamokarana ny atirano
Hatramin'ny taona 2020 sy 2020 ka tafiditra anatin'izany ny fampianarana ireo teknika pamokarany. Tafiditra ao anatin'izay ny nanaovana an'ireo drafy fampandrosoana. Dia ankoatr'izay dia niarahana tamin'ny tetikasa PADM namolavola an'ilay drafy fampandrosoana ny fampamokarana ny atiranomamy sy andranomatsapoka. Dia ny fampandehanana an'ireo stratégie nationale sy ny plan de développement ireo zany no iarahana miasa miaraka amin'ny tetikasa. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny fanentanana amin'ireo mpiara-miombonatoka sy ireo mpisehatra ao anatin'izay fampamokarana ny atirano izay ireo teknika mpamokarana mahomby izay ho aseho amin'ny fomba ofisialy androany zany ireny dia valy ny ezaka natao nandritra ny dimy taona zany tao anatin'izay tetikasa PADM izay. Zao koa zary isika dia anaraka ny voambolana ny fiteny malagasy tokony ho fantaritsika ho amin'n'ity sabotsy ity. Toy izao indray ny voambolana fantarina ny heviny amin'ity anuity ary izana ny mampiasa azy. Miketsoketso, voambolana izay midika hoe maivava na koa hoe tia mifosafosa. Iretarika aminy koa ny hoe takoritsika, mantavava, tsy mahatana ny teny afenina, pasivava ka mahatonga ny tsy fifanarahana. Amin'ny teny frantsay ny malaza azy dia hoe concagné na koa semeur de zizanie. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Rehefa tsy voatohatra ao ilay niketsoketso tamin'iny indray mitoraka iny dia mba mahaiza mibebaka. Eloka ibabona ho ny mody rariny anie. Hitantsika ihany koa voambolana io ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Mazana lazaina fa ny vehivavy no manana toetra miketsoketso fa kosa lehilahy mihitsy indray no mpanao izay ao amin'ny fikambanana anankiray io. Hampiadiny avokoa izao olona rehetra izao. Rehefa izay ry ny fantatsika dia azontsika itenenana toetran'olona mitakoritsika, mantavava ka mitarika ny tsy fifanarahana ity voambolana hoe miketsoketso ity rehefa amin'ny teny malagasy araka ny tokony hampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Andao indray ary ho fantaritsika izany tanàna antsoina hoe Behinitsy izany ao anatin'ny fandarana ny ety aminay irantsika amin'ny mikerandriamolaza sy Omega Ranev Jaune amin'izao tapany faharoa atao anatin'ny fampalalam-baovao izao. Ny tena kosa dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra isaorana ihany koa ny ekipa niaran'ny fandrombony ka nafana nanatotosa izao fampalalam-baovao izao. Mametraka ny mandrapiresaka mandrapitafary tompo klasy tompokovavy ho amin'ny manaraka indray.